Ny toy androany ny fidinana an-dalambe no tanterahan'ny kandida raika ambin'ny folo teny Itaosy no nanaovan'izy ireo hetsika ny maraina teo. Vola Ravoafo sy Tsi Rakotoarsan. Ny kandida hatolotry ny antokoty mamaraka ravalomanana no tazana teny Itaosy androany tao anatin'ny hetsika ny kandida raiky ambin'ny folo izay anisan'ireo naratra tao anatin'ny fidinana an-dalambe sy ny sabotsy lasa teo teny Antamena ary androany dia nirotsaka teny Itaosy niaraka tamin'ireo depute tima voafidy teto Antananarivo izy. Raha nizavanisy sy atsinaritra ny hetsika teny an-toerana ary tsisy ny kabary fa ny mpanohana ny kandida raiky ambin'ny folo sy ny mpanohana ny kandida lalana fahatelo no samy naneho ny fijeriny teny amin'ny lalan'ny Itaosy. Avy hatrany dia niazo an'akorondrano ireo kandida raiky ambin'ny folo nisy fihaonan'izy ireo tamin'ny masovoan'ny Afrika Atsimo ny atoandro teo tsisy ny fanambarana ny hoentin'ny kandida raiky ambin'ny folo taorian'ny fihaonana. Na izay manambady izy manambady ny tenany. Merci beaucoup. Araka ny tatitra izay noentin'ny masovoan'ny Afrika Atsimo, fitoerana izaran'ireo kandida raiky ambin'ny folo ny ahiana izy ireo momba ny fanomanana ny fifidianana ny fihaonana niaraka tamin'ny masovoan'ny Afrika Atsimo ary nentsoin'izy ireo ny masovoan'ny ity firenena ity ampitan'ny hafatra amin'ny SADC. Ny masovoan'ny Afrika Atsimo izay nampita ny votoanton'ny fivoriana tsy ara-potoana tamin'ny troika izay miantso amin'ny fitoniana taorian'ny herinandro ny sy ny hetsika an-dalambe teto andrenivohitra.